Milamante te andrehetra ho an'ny federation ny karate do malagasy ho amin'ny ankehitriny taorin'ny fifaninanana ho an'ny fidinan'ny tompon-daka eran-tany izay natao tany Italia farany teo. Ho an'ny fidinan'ny tompon-daka ny Madagasikara kosa dia atao antoly ary izay hitondran'ny siana Radjonar San Christian tale teknika nasionaly any anivon'ny federationna karate do malagasy fanampanazavana mikasika izay. Atsara mariana fa ataontsika hoe championnat de Madagasikara miavaka tokoa izavatsy io sa likiparitsa maromaro zany ny organisateur an'izy io dia misy manomboka amin'ny 28 zao a de efa misy miala any amin'ny Analamanga, misy miala any amin'ny faritsa, miala alohan'izay satria maninona miala amin'izay satria efa 30 sy fandraika amin'ny 30 ny volana oktobra no manomboka ny stage rehetrarehetra, ao anatin'izany stage d'arbitrage, stage teknika, stage d'administrateur, ao anatin'izany ihany koa ny passage de grade, ny stage rehetrarehetra zany atao daholo ny accréditation ray manontolo satria maninona koa ny antony satria ny voalohany sy ny faharoa amin'ny volana novambra nitotosaina ny championnat de Madagasikara cadet junior senior comité sy kata maromaro ny kombatanandrasana ny assemblée générale moa zany isaky ny championnat de Madagasikara dia totosaina ny faraiky amin'ny 30 ny volana oktobra likiparitsa raiky amin'ny 20 ny tongao firiny ozy ianao ny isan'la izy a rehefa tapo zao amin'ity razosory ngambany zahay ny afaka manome chiffre exacta fa za kosa hiteny aminao hoe tsy latsaka kosa any amin'ny 500 ano any ka de junior senior misy par équipa ny comité misy par équipa ihany koa ny senior ny kata any fédérationna zany dia mijerin'ireo likiparitsa rehetra zany hoe za raha zaraiky roa la izy a misy ny antsoina hoe tapany atsimo dia misy ny antsoina hoe tapany avaratsy tamin'ny heritona dia natao tany Toamasina anaovana ny championnat de Madagasikara tamin'ny heritona desambra tamin'ny heritona amin'ity tontiny zany dia zaraintsika ty atsimo zay zany hoe zay natonga any hoe taty atuliara no anaovana anazy amin'ny heritona zay tapaka ao anatin'ny assemblée générale an'izay izy zay inona kosa fa tsy ho any atsimo kory dia tsy mahay zarazarainao tsy zay la izy a mba ho hita daholo ny faritra mba afaka mandray anjara daholy a afaka mandray anjara antsony championnat de Madagasikara satria tombontsoa an'le faritra io satria amin'izay fotoanaizay na misy akizy ary tsy manao compétition mba afaka mahita kosa izy a mba mijery sahady a maminavina hoe ah ohatra zao zany zavatra azo ohatra zao ny zavatra hitranga ohatra zao ny zavatra atrehako indray andro any satria tsy afenina fa ny karate dia tsy maintsy misy ny solofo dimby miala kolokolo dimby mivary ireo zany no avy ny karate malagasy masotsivana ho an'ireo rigreta dia tsy maintsy nanao championnat ny section ny section rehetra zay champion section kosa an'izay nanao championnat ny ligue noho izany a zay numéro un zay champion ihany tao anatin'ireo a likiparitsa rehetrarehetra reo no entina any a toliara rehefa vita ny championnat de Madagasikara dia ireo zay tafiakatsa podium isatokajy aby sokajy danja sokajy taona ireo an'izay zany nanotsona hoe préselection national vaovao manompoka eo zany hoe ataovy zany a ho anareo combatant combatante zay ho tafiditsy ao anatin'ny antsoina hoe podium ary zay zavatra fomba fiasa zay tsy afenina fa mitovy an'izay ny fomba fiasa any amin'ny fédération mondiale any amin'ny fédération africaine UFAC. Betsaka ireo mpandray anjara ary tsy maintsy arindra araka izany ny fifaninanana rehetra rehefa milamina ihany koa ny toerana sy ho an'ny fifaninanana indrindra moa fa eo amin'ny sehatry ny fitsarana izay manaraka ny fenitra iraisam-pirenena sy ny teknika avy lenta ihany koa isika eto Madagasikara. Eo amin'ny fidinana ny tompon-daka ny Afrika ny kickboxing tsy mazava ny fifantenana ireo olona anao ny fifaninanana iraisam-pirenena eo amin'ny taranja kickboxing sy full contact izay ataony Johannesburg renivohitra Afrika Atsimo ny volana desambra taona 2024 avy izao ho an'ny mpikatroka isolotena ny Madagasikara satria ny voalohany tsy nampafantarina ary tsy mahafantatra ity resaka ity testa ity ny CTR na Analamanga sy ny tale teknika nasionaly any koa ny anivon'ny fédération izay nataony reto mpikarakaraha ireto fa lasaky tranotrano ary fidedavam-bola ho an'ny kluba roa izay nanao izany no tena vizina mafy nefa ny sapatra raha ny tokony sy ny intsiny tokony manana solotena amin'n'ity ady raisam-pirenena toy izao hatramin'izay ka hatramin'izao nefa magaga tamin'n'ity indray mitoraka ity nampiakapeo araka izany any amin'ny faritra satria tsy nilazana akoryny izy ireo ary fanaovana tsinotsinona azy ireo any koa izany voalazan'ireo misoratena ho taovoatango fa nasolotena 20 isika nefa fitakiana volandray aman-dreniny ankizy no ataon'izy ireo ary mampanantena fa tsy maintsy andeha ny izanany satria na aloha izay vola izay fa tsy misy lay tena testa sy hitsapana an'ireto ankizy ireto izay efa tena mahazatra ny ayady kickboxing ny fifantenana azy nefa ny dia mahagaga tamin'n'ity indray mitoraka ity ary ny tantara teo amin'n'ity ayady kickboxing ity dia efa nandrombantsika ny tompon-daka eran-tany izany tamin'ny alalan'ny razanabahoaka faratiana avy any avaradrano teo amin'ny tovovavy
ary izafy mareno di lava kely kosa avy any amin'ny faritra atsimo ny lehilahy ny taona 2024 izay nampiroro izao tontolo izao ny lazan'ny Madagasikara sy ny fifehezantsika ity aidy kickboxina sy ny folo kontakta ary ny kay hoanina ity nefa izao sombain'ny kloba roa eto Analamanga izao. Mampametram-panontaniana ho an'ny rehetra izany, inona no ambadika ataon'ireto olona izay manao ampimamba ny aidy kickboxina izao? Miantso ny filohan'ny federasiona sy ireo mpikambana ao aminy, ny maître de salle rehetra sy ny mpikatroka manerana ny nosy ary indrindra ny CTRN Analamanga sy ny Talet Teknika National mba hijery akaiky izao toejavatra mamoetra taon'ny sasany izao. Fa tombontsoan'izy ireo manokana no tanjona fa tsy ilay fametrahana ilay taranja hiarovana ny voninahim-pirenena hony rehetra. Tokony ho enjana ihany koa ny sazy ho an'ireto kluba roa mamotika ny aiady taranja kickboxina ity hoy ny fanehoan-kevitra izy ireo manoloana ny zava-misy ary ajanona aloha ny fandehanana any Johannesburg renivohitra Afrika Atsimo raha ny fanapaha-kevitra izy ireo ao arinan'io kosa afaka atao tsara ny miantso ny isaparitra ary manao ny testa ao anatiny izay atrehany any anivon'ny federasiona sy ny CTR ary ny Talet Teknika Nasionaly mazava izay resaka izay. Atreto aloha dia ny fanajanonana ity tsikombakomba ity no tanjon'ny kluba marobe manerana amin'ny Madagasikara mba tsisy tombo sy ala ny fifantenana azy ity. Ho an'ny basketball aleop 3-3 2024 ny faharoa sy ny fahatelo ny volana novambra ho avy izao etsy alapafanatanjahantena etsy Mahamasina no anatanterahana azy ity dia tena zava-dehibe tokoa izany. Ahitana an'ireo kategori latsaky ny 17 taona ho an'ny zazavavy, manana fahaiza-manao ihany koa ny latsaky ny 17 taona ho an'ny zazalahy, etsy ankilany ny latsaky ny 20 taona zazalahy sy zazavavy ary ny elita lasy vavy mazava ho azy eo amin'izay sehatry ny fifaninanana aleop 2024 ity. Amboarin'ny ekipanao de nzao fa ny fifaninanana dia hiavaka isataona ary manome fafy no hoan'ny mpijery marobe atrany izay efa misokatra ny fisoratana anarana etsy amin'ny RDG etsy Analakely fiaraha-miasa matotra sy tsara hatramin'izay teo amin'ny federasiona malagasy sy ny basketball sy ny ekipany sy ny RDG izao ary tsy mbola nandiso fanantenana ho an'ny rehetra ihany koa na eo amin'ny rinjatsehatra izany na eo amin'ny fiankarana ny isatarika ihany koa iarahana amin'ireo DJ maro samihafa toy ny mahazatra sy ny hira mampiavaka ny basketball sy ny tontolony no hita ihany lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny faharoa sy ny fahatelo ny volana novambra taona 2024 ity. Ny fahatongavanao no tena zava-dehibe, aloha miatrika toy izay tantaraina hony rehetra satria hiavaka tokoa izay basketball aleop 3-3 2024 ity. Eo ny basketball intercal contest 2024 kosa indray andian'ny faharoa matratra 70 ireo orinasa mandray anjara tsy miankina eto Madagasikara amin'ny ankapobeany. Betsaka ihany koa ny fifaninana nanomboka tamin'ny 20 sy 30 ny volana ity ary nitoy ny faran'ny herinandro teo ny 17 sy 20 ny fifaninana tao anatiny izany. Mitondra ny fanampanazavana tsara ho fantatra ny mpikarakara ny intercal contest 2024 Andriamboangy Arlive. Ho an'ny vehivavy mbola mijery ny classement sika izay akatra any amin'ny quart de finale, fa ho an'ny lehilahy kosa dia eliminatoire direct ho an'ny andoa satria izay mihitsy any eo dia manao fifaninanana. Mazava ho azy fa mampiavaka amin'ity andian'ny faharoa ity dia misy ny animation izay arahana amin'ny artista, misy any akaratsika izy a, misy any atasongisa, eo ihany koa ny animation maro samihafa izay andavaka ny lalao famaranana atao amin'ny lapan'ny kolontsaina izay. Dia miditra anatin'ny famaranana classement ho an'ny vehivavy ary miditra ihany koa ny famaranan'ny quart de finale ho an'ny lehilahy. Miakatra teto androany koa ny misemisteur ary ny tira 3 points izay hitantsika teo a izay solon'ny orinasa 70 tena ho an'ity androany ity. Ny lehilahy miisa 10 ary ny vehivavy kosa dia 15 no solotena avy amin'ny orinasa. Ny famaranana dia ataony fa 17 volana oktobra ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina. Mazava ho azy fa ny tournoi basket intercol dia natokana ho an'ny olona miasa eo anivon'izay orinasa izay ary ireny hitantsika teo ireny dia avy amin'ny orinasa avokoa ny mpandray anjara rehetra.
fifaninana eo amin'ny basketball 5 contre 5 eny anivon'ny orinasa tsy miankina eto amintsika, ary nahitana ny tifitra isa telo any koa sy ireo tovavy tsara ho amin'ny fifaninanana ao anatin'izay orinasa izay. Itoa ny fahenina amby roapolo ny volana oktobra ity, ary ny famaranana ny fafito amby roapolo ny volana oktobra taona efatra amby roapolo sy roa arivo eny any lapafanatanjahantena ny Mahamasina, anasanan'ireo mpanakanto izay tsy vinandrehetra ihany koa eo amin'ny sehatry ny basketball sy ny tontolo, satria zava-dehibe tokoa ny basketball miaraka amin'ny didi ary ireo mampiavaka ny iran'ny basketball eto amintsika sy ny sehatry iraisam-pirenena. Raha naifison ekeo lalaiko fito taona latsaky ny roapolo kilao dia niatrika ady iraisam-pirenena tany Sina ny volana aprily hatramin'ny oktobra taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity teo amin'ny katrokady kickboxing izay ady misy fito natrehany tovolahy kely ary fandresena fito ary nandrombahan'ny fekibo lehibe misa aroa zanak'irana Efson Rouge Lalaina zay sangany eto Madagasikara sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy mahefanjanahary ravaky ny ana Patricia no ray aman-dreniny rana Efson ekeo lalaiko fito taona latsaky ny roapolo kilao ity. Irana Efson Rouge Lalaina dia efa tompodaka ny matsiatra ambony ny taona valo sy roa arivo sy ny valo ambe folo sy roa arivo, tompodaka ny Madagasikara ny taona folo sy roa arivo, tompodaka ny Afrika ny taona efatra ambe folo sy roa arivo, efa niatrika ny tompodaka eratany ny taona efatra ambe folo sy roa arivo, nazahoany ny medaly alimo nipetrahany teo amin'ny larana fahatelo, tompondaka ny ranomasombe indiana ny taona valo ambe folo sy roa arivo, ary efa intelo tompondaka tamin'ny sehatra iraisam-pirenena matianina tany Sina ny taona telo amby roapolo sy roa arivo sy ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Anay fison ekeo lalaiky kosa fito taona latsaky ny roapolo kilao izay zanany lahy no efa hita taratra ankehitriny no andimby azy atsoatsy. Na dia mbola manao sy manao hatra ny ayady kikosina i Anay fison Rouge Lalaina, ary efa voasokajo mpikatroka matianina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izy mianaka ankehitriny izay samy mbola ao anatin'ny herin sy ny tanjany tsara ankehitriny ary nametraka ny tantara tsara teto Madagasikara sy teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa izy ireto. Atreto aloha dia finiavan'izy mianaka ireo no anaovan'ny ady iraisam-pirenena, ary tena mandany volo abe tokoa izy ireo amin'ny fanomanan-tena rehetra hiatreha ny fifaninanana fa tsy misy ny fanampiana avy amin'ny fanjakana malagasy nefa voninahim-pirenena sy fanandratana ny mamalagasy no ataony Ranaivison Rouge Lalaina sy Ranaivison ekeo lalaiko zanany fitotoana efa sasady manapirofo ny fahaizamanao ary nandrombahan'ny fekibo lehibe misaroa teo amin'ny latsaky ny roapolo kilao ity. Ny alatsinainy teo no tonga eto tanindrazana izy mianaka ireo manomana ny fifaninana manaraka indray mendrim-piderana ny finiavany sy ny fahavonona ny Ranaivison Rouge Lalaina sy Ranaivison ekeo lalaiko tsy mitandro asasarana fa mametraka ny tsaratrany eo amin'ny taranja kickboxing sy ny kaiwanina ary ny full contact izy ireo. Aiza ho aiza ny fandraisana andraikitra ataon'ny tompony andraikitra manoloana ny zavabita n'izy mianaka ireto eto anatiny sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria vo fito taona monja Ranaivison ekeo lalaiko efa mametraka tsady ny anaram-boninahitra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary mbola iverina ny sinina izy ireto hiatrika ady manaraka indray eo amin'izay sehatra iraisam-pirenena izay. Na valalanina ny firenena sinosy ireo mpikatroka mitovy taona aminy sy mitovy lanja azy ny fahaiza manao teo amin'ny Ranaivison ekeo lalaiko teo amin'n'ity sehatra iraisam-pirenena ity, ary ny fanirina izy ireo dia ny ametrahana izay lanja ny ayady sy ny fahaiza manao antsika malagasy izay eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Karazam-panatanjahantena dimy ny fifaninanana teny anivon'ny orinasa CMC teny amin'ny ivelan'ny kianjan'ny Bary Mahamasina nandritry ny roa andro ny faran'ny herinandro lasa teo, ary betsaka ihany koa ny mpandray anjara saika manerana Madagasikara tao anatin'ity orinasa ity. Hitondrany Rakotoary Velo Gerard Andriamanga Talet Generaly fanampanazavana ny mikasika ity fifaninanana andeha amin'ny fahasivy ity. Ya, ny reto moa zany dia mpiara-miasa rehetra, mpiaramiasa rehetra ho an'ny Simeky Madagasikara, zany hoe agence raiky ambe folo amin'ny dimy ambe folo eto Madagasikara, zany hoe région efatra ambe folo misy Simeky dia voasolotena zany ny agence raiky ambe folo amin'ny dimy ambe folo. Inona ny tanjon'le fanatanjahantena? Dia izay moa ny voalohany, ny fanatanjahantena dia fahasalamana tsy vidim-bola.
de io zany voalohany indrindra aloha hoe mba iarahany mpiara-miasa rehetra, no ihany koa zany mba hisian'ny fifanakalozana sy hisian'ny firaisankina ho an'ny mpiara-miasa rehetra. Karazana fanatanjahantena dimy natao teto ho aly sy androany. Io moa zany hitanareo eto ny final amin'ny basikety de ny foot efa vita teo de teo ihany koa ny volley ary indrindraindrindra zany ny petanque sy ny tennis de table. Hatreto aloha zany anakidimy natao fa mieritreretina zany no hoaniny amin'ny heritaona ho hitarina le izy de io moa zany miankina amin'ny mpandray anjara rehetra fa nitanjonay dia mba ho tonga ary voasolo tena daholo ny azansa rehetra manerana Madagasikara. Tamin'ny lalao misa dimy dia norombany SMC Vonjy ny roa tamin'ny tsipikanety be sy ny basketball. Midika izay fa manana ny fahaiza-manao izy ireo. Amin'ny andiany fahafolo kosa dia hiavaka ny fifaninanana izay mbola tsy fantatra aloha hoe aiza ny toerana andraisana ity ivon'ny jobily ity eny anivon'ny orinasan'ny SMC eto Madagasikara.